ampifaliana riavana malalana azontsika miôla toy izao indray miain'ny tenin'Andriamanitra, azontsika mahafantatra ny sitrapoly indrindra ny amin'ny volana voanomeny tompontsika tamin'ity volana aogositra ity. Ho aminareo ny fahasoavana sy ny fiadana fa amin'Andriamanitra ray antsika sy Jesosy Kristy Tompo. Amen. Alasinainy 12 aogositra 2022 imanjinantsika aloha hevitra hoe manamasina ny tenany ny mpino. Andeha riavana idera sy ankalaza an'Andriamanitra isika. Jehovah no mpanjaka, aoka angovotra ny firenena. Mipetraka amin'ny kerubimy izy, aoka iororo ny tany. Lehibe an'izy io ny Jehovah ary avo ambony fiaina rehetra izy. Aoka hiderany anaranao lehibe sy matahotra ireo, fa masina Jehovah. Ny herim-panjaka dia tia rariny, ampitoerinao ny fahitsiny. Fitsarana sy famarinana nataonao amin'ny Jakoba. Manandrata ny Jehovah Andriamantsika ianareo, ka menkofa eo amin'ny fitoeran-tongony, fa masina izy. Amen. Jehovah.
Andeha hivavaka isika. Ry Jehovah Andriamanitra ary anay io, Andriamanitra mpanoro lalana ianao ka mampianatra anay ny zavatra rehetra, ka miaso amin'ny olona tsirairay mihitsy manompo anao. Koa mendrika anao Tompo ny saotra sy ny tera ary ny laza, eny voninahitra noho ny anarinao masina satria mpanafaka ianao. Tompo, mpanoty izay, ko noho ny fahotanay dia mamindrafo aminay. Soasoa madio izay mba fahakeloka ary diovy izay mba fampahotana. Fa noho fananao masina izay raha handray ny mofinaina avy aminao. Anaran'i Jesosy Kristy nanaovanay izany mivavaka izany. Amen. Ny ofinaina ao antsika amin'ny dioty ry havana malala dia hitanao ao amin'ny bokin'ny Levitikosy. Levitikosy toko fa 2:20, ny 7 ka hatramin'ny 7. Mivaky toy izao anaran'i Jesosy. Aoka tsisy hanambady izay vehivavy mijangajanga ka voaloto izy, ary aoka tsy hanambady vehivavy izay efa nisaorany lahy, fa masina ho an'Andriamanitra ampisorony. Dia masina izy fa ny hanin'Andriamanitra ao no ateriny. Ho masina aminao izy, fa masina ao Jehovah izay manamasina anareo. Ary raha ny zanaka vavy misorona mandoto ny tenany amin'ny fijangajangana, dia efa manamavy ny rainy izy ka ho dorana amin'ny afo. Amen. Ray masino, manamasinana ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Ry havana malala, manonona ny fiadanan'i Jesosy Kristy ho aminao, ilay mpamonjy antsika. Nofinaina ho antsika an'io ry havana dia izay ndrinaitsika teo, Levitikosy toko fa 2:20, 7 ka hatramin'ny 7, izay miresaka indrindra ny fanambadiana. Ny voalaza dia maneho fa masina ny fanambadiana. Ny toko teo aloha dia miresaka ny fahamasinan'ny olon-tsotra, fa izay resahany eto amin'ny toko fa 2:20 dia mamariparitra izay tokony ho fadian'ny mpisorona sy ny fahamasinan'ny fanambadiana, koa aoka tsy hanambady izay voaloto. Masina ny fanambadiana, zava-dehibe loatra ry havan'izany, ka dia izao no hafatra ho antsika izay ambaran'ny tenin'Andriamanitra indrindra ho amin'ny mpisorona, aoka tsy hanambady izay voaloto. Mba hiazonana ny fahadiovana eo amin'ny mpisorona dia tsy azony atao ny maka vady mpivarotena na vehivavy maty vady. Ny antony dia mba ho masina ny olom-bofidin'Andriamanitra. Ary amin'io lalàna io ilazan'Andriamanitra fa ny mpitarika ara-panahy dia homanina mba ohatra alain-tahaka, modely anehoana ny ankohonana tonga lafatra. Ny fandikanana lalàna amin'ny feny fanambadiana dia mitarika ny fahalitoana. Ny mpino manaiky ny lamina apetrak'Andriamanitra dia miazona mandrakariva ny fahamasinana, ka tsy ny tenany ihany fa ny ankonany koa. Fa izy eo koa ry havana, fadio ny fivarotan-tena. Fadio ny fivarotan-tena, voalaza eto koa izany. Ny mpisorona sy ny ankonany dia olana tokana ho masina ho an'Andriamanitra, satria misy fiantraikany eo amin'ny ankonany izay toetra tsy mifanaraka amin'ny lalàna. Noho izany dia tsy maintsy ho ohatry ny fahamasinany rainy, ny fahamasinany zanany. Ny zanaka vavy izay voalaza eto dia lasa manamavo ny rainy, ka ho dorana amin'ny afo, ho levonina ho faty. Ny fivarotan-tena dia fijangajangana, ka manapodika tanteraka ny asina sy ny mahampino. Ialao mba tsy hiatra aminao ny fanameloana. Ry havana malala, manokana ny amin'izay ten'Andriamanitra amin'izay fanamasinana ny tena izay eto masina ny fanambadiana, izay marina manokana no ampisorona. Saina izany ry havana, dia n'Andriamanitra ery ny voninahitra. Amen. Andeha hivavaka isika. Andriamanitra, nisaotra ny mofinaina nomena anay, izay milaza fa masina ny fanambadiana, koa mpisorona dia tsy hanambady izay efa voaloto ary koa mifady ny fivarotan-tena. Tompo, mivavaka aminao izay ho amin'ny firenenay. Ianao malala ny zavatra rehetra, koa ampio ny firenenay Tompo hanjakan'ny fahamarinana, ny fankatiavana sy fandriam-pahalemana ary ahitondra tena ny tsiraray. Mivavaka aminao izay ho an'ny marary mba ho kasihanao dia ho sitrana, hitahinareo manana andraikitra amin'izany, ampinoinareo manamanjo, anohanareo mareo sikola sy ireo sahirana. Teo ny fihazakazanay, ny asa fivelomana, ny asa mandrarà, ny fikasana, ny fianarana, ny fiainanay manontolo. Ny vavaka dia ataony amin'ny anaran'i Jesosy Kristy ilay mpamonjy anay, ary efa nampianatra koa ny vavaka manao hoe: ranay ao izay any an-danitra, ao masinina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao, ety an-tany ho tahaka ny an-danitra. Meo ny an'izy anona sahaza ho anay, ary mamela ny elikay tahaka ny namelanay izay meloka taminay, ary aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafanay amin'ny ratsy, fanao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Raha izay fotoana ry havana nijodrana tolotra anao, anaran'i Jesosy Kristy mpamonjy antsika. Hitanao anie Jehovah ka hiaranao,
Amba miampitra ny taviny aminao ny Jehovah ka mindra fo aminao. Ananitra ny taviny aminao ny Jehovah ka mihainao ny fiadanana. Amen. Teo an'Andriamanitra irery ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.